Tombony aminareo hatrany ry havako ny fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amen. Le vavaka isika. Misaotra anao izay Tompo ety am-piandohan'ny herinandro tahaka an'izao fa hanomboka indray ny asa mandrara samy hafa. Misy mahatoky izay fa tsy mahafoy anay ianao ary izay Tompo dia ara-dalana aminao hatrany koa. Noho izany dia tantano sy vimbino ary ny fanahinao masina nolontsaina anay koa eo amin'izay atao rehetra ahafahanay manao ny sitraponao. Amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Mitohy hatrany ry havana amin'ny fandiniantsika ny loha hevitra hoe mpandresy ny Tompo ary andro fahavalo sady amin'izany anio. Ity indray ary ny andinin-tsoratra masina ho zaraina amintsika, miopana amin'izany mampiavaka an'Andriamanitra, mampiavaka an'i Jesosy miaraka amin'ny herin'ny fanahy masina, hiainana sy hivelomantsika izany ary indrindra hinoana sy atokiana ary antenaina. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra no aherezantsika, fa izy no anitsakitsaka ny fahavalontsika. Amen. Ny Salamo 100 andininy 12 ry havana no ahitantsika an'izany andinin-tsoratra masina izany. Eto aloha dia tsy dia milaza mivantana ny amin'ny hoe ahoana ny ataontsika olombelona. Kanefa na izany aza dia izao kosa e. Ny olona rehefa miady izany, indrindra manoloana amin'ny fahavalo, dia tsy hoe miravoravo tanana kosa, na dia tsy hitantsika eto aza izany, fa izao tsy maintsy miady. Fa ny zava-dehibe kosa nefa dia hoe izy, Andriamanitra no aherezantsika ary izy no anitsakitsaka ny fahavalontsika. Eo amin'ilay hoe aherezantsika ry havana dia efa tanteraka izany satria fanahy masina no mampahery, dia fanahy masina izany no mampahery antsika ao anatin'ny ady samy hafa hatrehana. Ary eto koa ny amin'ny hoe anitsakitsaka ny fahavalo dia Andriamanitra no milaza an'izany, fa Jesosy Kristy koa ry havana dia efa nanome toky antsika ny amin'izany fa dia izy no anitsakitsaka sy hanoritoro ary handresy ny fahavalontsika tsirairay avy. Noho izany dia ankoatran'ny hoe tsy maintsy miady tsika teo izany, dia izao tsy maintsy mino tanteraka koa, tsy mahazo miroro saina, tsy mahazo mierikerika havia havanana, fa mino, mahatoky ary manantena an'Andriamanitra isika, fa izy no aherezana ary izy no anitsakitsaka, hanoritoro ny fahavalo. Ry havako, amin'izao fiainana iainantsika izao dia marobe hatrany ireo mety vato misakana, ary tsy hoe vato misakana ihany fa mety hisy aza tena hitsangana ho fahavalontsika ka hanao izay tsy hampahomby, na ny asa aman-draharaha, na ny fianarana, na ny fiainan-tokantrano, na ny fiainana manokana, fa tsy hifaninana amin'izy ireny isika ary tsy hanangam-pahavalo sanatria, fa dia tazony ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra no aherezantsika, fa izy no anitsakitsaka ny fahavalontsika. Aingany ry havana ho tanteraka aminao izany amin'ity anio ity sy amin'ny androm-piainana rehetra. Amen. Vavaka ary sika dia misaotra anao hatrany Tompo fa manan-karena ny teninao. Ampitomboa ny finoana sy ny fahatokiana ianao. Ampitomboa ny fanantenana ianao amin'ny alalan'ny fanahy masina, indrindra ry Jesosy Kristy, fa raha tsy izany dia hitoditodika havia sy havanana. Tompo, tantanin'ny tsirairay avy mba handresy hatrany. Andresy Tompo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ho aminareo hatrany ny fiadanan'i Jesosy. Amen.